vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandeha fandeteny izy mba Nanisik punyang palay amira Romanina toko favaly dia ozy izy inona ary no lazaintsika ny amin'izany zavatra zany raha Andriamanitra ny momba antsika dia ahoana ozy izy iza no atohitra antsika eno tsara ny formule ray fahatelo dia ny miankina zato isan-jato amin'Andriamanitra Amen. soraty eo anatin'ny kahianao formule ray fahatelo dia miankina zato isan-jato amin'Andriamanitra avereno izay phrase zay zafady formule ray fahatelo miankina zato isan-jato miankina zato isan-jato avereno fatsengo tsara miankina zato isan-jato amin'Andriamanitra avereno fanroany miankina zato isan-jato amin'Andriamanitra avereno fantelo miankina zato isan-jato amin'Andriamanitra avereno fanefany miankina zato isan-jato dia amin'Andriamanitra atovy amena mafy amen arateka masy eno tsara ahoana moa le hoe miankina zato isan-jato indra ny atao amin'izany ny atao amin'izany dia zao eno tsara ny fiainanao rehetra aloha ny fonao rehetra ny sainao rehetra ny ankohonanao dia ho atolotra ao an' Jesosy amen atolotra ao an' Jesosy amen avere zao Jesosy Jesosy omeko anao ny foko meko anao ny foko omeko anao ny fanahy meko anao ny fanahiko omeko anao ny fiainako meko rehetra anao ny fiainako rehetra zay rehetra momba zay rehetra momba dia omeko anao omeko anao amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amen amen soraty eo anatin'ny kahier zany an Jesosy ny fiainako rehetrarehetra an Jesosy ny momba ana rehetra Jesosy ny tompo sy mpamonjy ny fiainako soraty eo anatin'ny kahier tsy za tsony no tompon'ny fanapahan-kevitra tsy za tsony no tompo zay zavatra tokony ho atao Jesosy reriany no tompon'ny fanapahan-kevitra eo amin'ny fiainako amen amen inona ny dikan'izany enoy tsara be da be any mpivavaka rehefa mivavaka izy dia mivavaka le ataony hoe mivavaka dia zao mivavaka fotsiny izy dia mikikika izy vonjeo a Jesosy ampio a Jesosy raisy ny fiainako Jesosy be da be ampivavaka ohatry zany mihira fiderana izy makaty am-piangonana izy fa zay ataony ihany no ataony fa maninona hoe zavady zay ataony ihany ny ataony zay ataony ihany ny ataony fa izy fotsiny rehefa tonga ty am-piangonana mandoalika mivavaka dia mihira fiderana dia miantsoantso ny anaran'i Jesosy mila ny raha anao anompo anao anolo-tenao anao fa izay ataony ihany ny ataony izay ataony ihany ny ataony rehefa mivavaka nangataka amin'ny fany masina dia zany mihitsy ny namangin'ny tompo ny 20 isan-jato n'ireo mpivavaka ao amin'ny vahony oloko ireo amin'ireo mpisinao am-piangonanao ireo raha ndriary malala eritiana miantso ny anarako ireo mivavaka ireo mideran'Andriamanitra ireo fa izao
tsy tompo mifanapaha-kevitra amin'ny fiainan'ireo aho fa zay ataony ihany no ataony. Valopolo isan-jato amintsika ireo zany zay tiako ihany io, zay hevitra ihany io, zay mahafinaritra anay ihany io. Zao ny tiako atao dia hito ny tiako atao, tia ny akanjo tiako anaovana dia tia ny anaovako, tia mahafinaritra dia zay ny ataoko, aza mifampikitikitiky. Fa izao tonga eto ihany izy mivavaka, tonga eto ihany izy mifamfolon-karena, tonga eto ihany izy mihira. Tsy zany le hoe manolo tena. Teneniny eo aniranao, tsy zany le hoe manolo tena. Tsy zany le hoe manolo tena. Ny atao hoe manolo tena ho an'Andriamanitra, ny atao hoe an' Jesosy zato isan-jato ianao dia ny fanapahan-kevitra ao rehetrarehetra. Ny fanapahan-kevitra ao rehetra dia miankina amin'Andriamanitra. Avereno izay teniko izay zavady. Ny fanapahan-kevitra rehetra dia miankina amin'Andriamanitra. Tsy mandray fanapahan-kevitra ianao raha tsy manontany ny hevitra izy, Andriamanitra. ny hevitra Andriamanitra. Jesosy aho, inona ny ataoko? Inona ny fanapahan-kevitra raisiko? Inona ny sitrapon'Andriamanitra? Mivavaka rehefa tonga amin'ny maraina, mivavaka amin'ny alina. Le izy zany tsy misy an'le hoe ianoy tsara. Io zany tsy mety amin'le hoe nopain'olona ianao teny amin'ny arabe, nopain'olona ianao teny amin'ny arabe, na nytenenan'olona ratsy dia ozy ianao tsy manaky aho, tsy maintsy hitory aho. Nahoana nopainy, nahoana ny endrikendrehana, nahoana ny alaina baraka, toriko ho androany. Non, tsy tonga dia manapa-kevitra ohatr'izany ny olona manana an' Jesosy. Mandohalika mivavaka izy aloha. Alleluia. Jesosy aho, nalaina baraka, nendrikendrehana, nopaina, inona ny tokony atao aminazy Jesosy? Lasa aloha mivavaka adiny ray, mivavaka atsasakadiny. Ka raha ozy izy Jesosy hoe mba hopay ihany koa izy, dia ho tao inona izy? Dia hopaina ihany koa izy zany. Raha mamaly ianao zany ny fanahy masina hoe tenenana ratsy izy, dia ataonao inona koa le olona? Tenenana ratsy izy. Raha miteny aminao Andriamanitra manao hoe nda natorioany amin'ny gendarme, dia atao inona izy? Torina. Zay. Fa raha tsy miteny aminao Andriamanitra, fa raha ozy izy mifanahy masina matsy anao, mila manginy ianao eto. Amen. Ny atao hoe nandray an' Jesosy ianao, ny atao hoe ao amin'i Jesosy ianao, nanolo tena ho an' Jesosy ianao, rehefa miteny ianao ny fanahy masina fa mandefitra ianao, dia inona ny ataonao? Mandefitra. Raha sain'Andriamanitra tsy mamaly ianao, dia inona ny ataonao? Tsy mamaly. Raha sain'Andriamanitra manaiky ianao dia mangina, dia inona ny ataonao? Ataovy amainina mafy zany. Inona ny mahatonga mpino resy? Inona ny mahatonga zanak'Andriamanitra resy? Misy zavatra sain'Andriamanitra ataonao. Eto ianao mangina, eto ianao aza mamaly. Inona nefa nataon'le mpino? Mamaly. Mamaly. Za tsy manaky, za ngara-pivavaka dia atao an'izany, za ngara-pino dia atao an'izany, za tsy maintsy mamaly pastera. Dia ozy ny tompo, ataovy ao ary ny adinao ataovy eo ny adinao. Inona ny hafaran'io olona io? Resy sa mandresy? Resy. Resy. Rehefa miaraka amin'Andriamanitra dia tsy zay tianao intsony no atao, fa zay tian'Andriamanitra tsy maintsy ataonao. Alleluia. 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 Mila manotany isaky misy fanapahan-kevitra raisy. Inona ny atao? Inona ny atao? Iny Jesosy miteny anao amin'ny alalan'ny toroteny. Misy fotoana Jesosy miteny anao, fanahy masina miteny aminao amin'ny fampianarana ohatr'izao. Misy fotoana fanahy masina mibetsika mangina ao an-tsainao, zao ny ataovy. Misy fotoana Andriamanitra miteny anao amin'ny alalan'ny radio sy télé, toroteny rehanao any amin'ny radio sy télé. Misy fotoana fanahy masina miteny aminao amin'ny alalan'ny fanatonana ho ana pasteur. Alleluia. Alleluia. Nisy anabavy tato amintsika tato efa niteneniko fotoana andavanandro angamba ny tantaran'izy ty. Ny sarabady izy, dia rehefa ny sarabady izy dia napiditra divorce le lehilahy.
dia zao ny tenin'ny olona rehetrarehetra anatindresaka taminy andany ianao maka avoka maka inona hoe avoka satria nampangainy le lehilahy tao izy be da be mihitsy ny fampianganana ataon'le lehilahy dia ozy izy ny tenin'ny fianakaviana sy ny mandidina maka avoka dia nysoa izy fananontany anahy inona pastera ny atao izy fa nivadiko ohatr'izao ny fianakaviana miteny amiko hoe aka avoka dia zao ny teniko taminy aza maka avoka atao hoe aleloia dia zao daholo ny tantarainy amiko ka le izy ange pastera e ampangany ahy ato lazainy fa zany ray ny mandanindany volo zaho ohatr'izao ny toetrako zaho ny mamono azy zaho ny tsy manaja azy zaho ny fitondran-tenako tsy mety inona pastera nao valiko an'ity nefa izy pastera mijangajanga izy miaraka amina vehivavy ihany izy miaraka amin'le sipany ihany inona ny avaliko an'ity pastera ho teneniko ao anatin'le fiampangana azy ve hoe izy no mijangajanga tsy mody an-trano tsy mety ho azy zany aza ampangaina izy raha tianao izy hiverina ao an-tranonao raha tianao izy hody ao an-tranonao aza mifamaly aminy zao fotsiny tenenina valy amin'ny mpitsara ho aho hoe tiako ny vadiko tiako izy miverina atao an-trano tsy misaraka izay mivady noho nina fiampangany ahy za tsy miady aminy ataovy amen firy imbedabia mahita olo oatra zany mepanga azy ny vadiny any amin'ny fitsarana dia mba maninona koa izy mepanga ihany koa le vadiny ny teny hoe isaraka amin'ity ramatoty fa ratsy fitondran-tena isaraka amin'ity ramatoty fa mandandany volo isaraka amin'ity ramatoty fa mampirafy avy koa izy mamaly io vadiko io mihitsy ny tena mampirafy telo ny sipany tsy manome volo ampangany le rangahy anontany anao a vao mainka amikambana sa vao mainka amisaraka vao mainka amisaraka ny atao hoe nan'olo tena ho an'Andriamanitra ianao dia tsy misy hevitra ho intsony fa ny hevitr'Andriamanitra amin'izay ny tanterahinao tsy ilay hevitrao fa inona hoe ny hevitr'Andriamanitra ny tanterahina tenenao izay ny oniranao tsy ny hevitrao fa ny hevitr'Andriamanitra tsy ny hevitrao fa ny hevitr'Andriamanitra tsy ny hevitrao fa ny hevitr'Andriamanitra amen inoy izao raha misy ampiray-tam-po aminao nangalatra ny taninao mametsy fetsy ianao maninona hoe nametsy fetsy tokony misy anjara taninao nangalarin'le zokonao lahy nangalarin'ny zokonao vavy izy manan-kareny ny zavatra ataonao voalohany inona ny ataonao voalohany mba hampandresy anao aza miady aranofo maninona hoe azavady aza miady aranofo hoe ataovy mihitsy ny fivorim-pianakaviana ny anjara taninay nananay lovanay ny anay tokony ho 5 metre maninona ny anany dia mifanazavagna tsy zay ny atao voalohany tsy zay ny atao voalohany mandana mandohalika vavaka inona Jesosy ny andaminana an'ity eo ny fanahy masina mety miteny aminao andana antsohy telefônina moramora izy mety mifanahy masina tsy mila mifamaly tsy mila mivazavazy tsy mila miteny ratsy miantso aza telefônina zokolahy ohatran'ny mihoatra kely ny taninareo dia ny anay ohatran'ny tsy ampy kely mihoatra kely ohatran'ny 5 metre le izy nakaty sao dia mba tokony avera normal na zokolahy dia eo ny mamaly eo le zokonao lahy io mihitsy nisy ka efa io mihitsy nao nataratasy ka taratatata tsy mila mifamaly ndanandray mandohalika Jesosy efa nresaka taminy aho fa tsy manaiky izy tonginy ny anjara taniko inona ny ataoko tompo inona ny ataoko tompo dia eo ndray mifanahy masina mety miteny aminao andana resao fanondroana izy dia mety tsy manaiky indray le zokonao lahy efa zay ho a dia zay tsy asiana resaka tsony ndana indray manontany amin'ny fanahy masina inona ny atao eno zao lazaiko zao indraindray ny fianakaviana miteny aminao hoe ndana torioany amin'ny zandarina ndana ampiakary fitsarana tsy voatery anao an'izany ianao teneniny eo aniranao tsy voatery andeha amin'izany tsy voatery andeha amin'izany ianao andana mandohalika inona Jesosy ny atao ka raha eo ny tompo miteny aminao mangina aza miteny tsony fa za hiady ho anareo fa ianao angina Andriamanitra mombanao tsisy matohatra anao anoatra noho ny mpandresy ianao ataovy aleloia aleloia eno zao atao mafy mitehaka
eno zao avy alao amin'izay izy anangana avy alao izy ampiasany heriny avy alao le mpiretam-po aminao io ampiasany fahaizana avy alao anao ny ataony dia ianao fotsiny tompo miandry anao ahy Amen. tiatsika eto raha lasana bavy fa tonga dia ho batain'Andriamanitra ny fiainanao Amen. ho batain'Andriamanitra Amen. Hallelujah. ho batain'Andriamanitra ny fiainanao Amen. ary ianao izao tsy mandalo akory an'io ady io maninona hoe Tsy mandalo akory an'io aty. tsy mandalo akory amin'io ady amin'ny zokinao io tsy mandalo akory amin'io ady amin'ny fiainanareo io fa tonga dia isy lalana vaovao azy fotsiny zao Amen, amen. misy koafan'Andriamanitra amin'ny fomba Amen. mahata Amen. izany afaka mino an'izany izy Amen. alleluia Hallelujah. ataovy alleluia Hallelujah. hitady anao tampoka amin'ny fomba mahaka anokatra lalanao anao amin'ny fomba mahaka Amen. alleluia Hallelujah. tery zareo varina amin'le miady kely sy le miady fotsitra eto hoe azotsika ty azotsika ty ianao atsy efa misy 2 hectares 3 hectares efa misy lalana sokafan'Andriamanitra amin'ny fomba mahaka Amen. izy izy ny afaka mino an'izany izy Hallelujah. alleluia no le fandeferanao ato no le inona hoe Fandeferana. dia tsy mandalo amin'io akory avero tsy mandalo ao akazomanga le tany miady tsy mandalo ao akory fa tonga ianao dia efa mibatain'Andriamanitra ery ambomanarina Amen. etya atao madinika Amen. aty akaiky ny vato atao ve Amen. amen Amen. izany ohatrany hoe resy ianao eto ohatrany hoe ahoana hoe Ohatrany hoe resy. fa tsy resy ianao fa efa misy zavatra homanin'Andriamanitra anao fomba mahagaga Amen. jerevo tamin'ny Josefa nogadraina tao hatramin'ny maizina raha mba fantatrareo iza le lehilahy nampikadran'i Josefa iza ny anarany iza ny anarany Potifara. Potifara andapa farao ino nampikadran'i Josefa tao hatrany maizina ay anatitra vola ay sivitehaka mafy zany Asitehaka mafy. alleluia io Potifara io ino nampikadran'i Josefa tao am-ponjy tenenao zay ny oniranao Potifara ny nampikadra azy tao hoe Potifara no nampikadra azy tao. teneno izy migadra tao izy roa taona mahery hoe Kadra tao izy roa taona mahery. ataovy alleluia Hallelujah. fa izao ny nafinaritra tapitra ny roa taona mahery kely nalan'Andriamanitra avy ao am-ponja Josefa lasa prime ministre tao amin'ny tany Egypte Hallelujah. lasa prime ministre tao amin'ny tany Egypte ataovy alleluia Hallelujah. anontany anao ah izy niala tao am-ponja nandalo tao amin'ny Potifara sa tsy nandalo tao tsy nandalo tao fa tonga dia saoty tonga dia nandingana tonga dia niakatra ary amin'ny faratapony tsisy dinika tsisy nininina fa Andriamanitra nanokatra lalana tamin'ny fomba mahagaga Amen. anontany anao ah niverina naka ny akanjony tao amin'ny Potifara ve izy Tsy very. niverina naka ny karamany tao ve izy Tsy very. niverina naka ny lambany tao ve Tsy izy very. fa tonga dia misaoty Hallelujah. mpiampahery anao ah alleluia Hallelujah. amin'io tsy hainanao edinao amin'ny mpiara-mivarotra aminao io aka ny hevitr'Andriamanitra tsika androany Amen, misy amen. planin'Andriamanitra ho anao ao Amen. izy variana miady eo ambodiny sotra ao ianao tonga dia misaotra misy lalana hafa azon'Andriamanitra sokafanao anao Amen. alleluia Mafinteka, mafinteka. ry tanora malala ranabavy tanora malala aza miady lehilahy aza miady lehilahy aza miady vehivavy ataovy amen Amen. ataovy amen Amen. aza varina miady lehilahy aza miady an'io lehilahy tsisy dikany tsisy fotony io misy roa vavinareo telo vavy miady amin'io aza mifamaly amin'io omeo azy ihany io akiraha vavy hoe raha ino tsiryritindria alovy ihany
fa tonga dia misaotra misy lalana efa sokafan'Andriamanitra ho anao. Amen. Tsy mila mifamaly, tsy mila mitomany, tsy mila miady, fa tonga dia misaotra. Amen. Misy zanak'olona mpanompon'Andriamanitra any efa manana baka plus 5, manana orinasa tsara fanahy, tanoran'ny tompo tsy maintsy tafita ato am-piangonana ato. Amen. Amen. Efa miandry anao ary omanin'Andriamanitra ho anao. Amen. Inona ny andaniana ho andro amin'ny lehilahy sady tsy miasa tsy lamboto kely io? Inona ny andeha diavana amin'io? Tsy maintsy mifamaly amin'io aka. Izany taloha no izy ka. Ahoana moa ny ana? Za tsy manaiky ka. Samy mahay vava. Tonga dia misaotra. Misy efa nomanin'Andriamanitra anao amin'ny fomba mahagaga. Izany Andriamanitra rehefa miasa ara-lasanabavy. Amen. Alleluia. Alléluia. Tany Mahajanga zay tamin'ny herin'ny androany. Dia rehefa tany Mahajanga dia nisy anabavy zay mpikarakara sakafo anay. Manina hoe? Mpikarakara sakafo. Afandray ty fa tsy le efa tantarako eto reny a. Le ankiray ty indray le tena tonga any amin'ny hôtely foana izy manatitra sakafo. Telo mianaka izy, tovavy anankiray ny zanany. Misy fotoana efa tany an-tranony zareo a. Tena mity kizo kely zay ny tranony. Miditra lala sady malotoloto kely zay ny tranony. Dia ny zavatra mahafinaritra ana amin'izareo reo, tena tia mpanompon'Andriamanitra izy. Alléluia. Ary mikarakarana io. Efa nisy le tantaraiky teto le nomen'Andriamanitra trano zay a, vila anankiray izy nefa nahenony izy iny. Fa tsy iny. Fa vao tamin'ny herin'ny androany indray le anabavy io ny tantara taminay. Sangy eo izy papa hertiny. Zany no mahatonga anay tena mikarakara anareo reto. Fa misy namako izy avy any an-dafy, namako avy any an-dafy. Ka zareo izy efa mipetraka any. Tena vita vila ngeza be izy pastera ao tany Masaja. Vila tsara tarehy. Dia gardien fotsiny mipetraka teo aloha. Dia tsisy mipetraka le trano ngeza be pastera. Dia zao ny teneniny anay pastera. Io raha hipetrahanareo io trano. Alléluia. Ataovy alleluia. Alléluia. Omena anareo io trano. Mafitsara anteaky e. Tao mafitsara anteaky. Mitenen'le olona ireo zany a. Zay tsy fantatra intsony na mbola hiverina any Madagasikara na tsy hiverina any. Fa mba io ny tanàna dia mba karakara tsara. Alléluia. Fantatrao io vehivavy io tamin'ny Coliseum teo, teny amin'ny Coliseum mpiasa commune Mahajanga izy. Dia saika tsy omeny lehibeany congé. Le lehibeany tsy tia fivavahana. Dia tsy saika tsy nahavelany hamonjy an'io Coliseum io. Nefa izy zany tena mamonjy foana. Mamonjy foana isan-taona izy. Dia tamin'ity zany le lehibeany mihitsy. Ianao indray aloha tsy mahazo mivoaka eto intsony. Ianao tsy maintsy miasa. Nitolona izy. Dia niteny amin'le lehibeany, za tsy maintsy miakatra any Antananarivo amin'ny 24 août hanao Coliseum miandry tsodrano eny ahy. Alléluia. Tena nanao force izy tonga teto Antananarivo namonjy an'iny Coliseum io avy any Mahajanga. Alléluia. Alléluia. Nandray an'le tsodrano teny amin'ny Coliseum. Azo trano ianao. Amen. Avita trano ianao. Amen. Verina tany zay any vitsivitsy taoriana Coliseum azo ny le trano. Alléluia. Men'Andriamanitra azy le trano. Ataovy alleluia mafy. Voadingana ny ofa-trano. Tatsy izy nanofa-trano tao amin'le trano ray taloha. Sady trano midikizo, maizimaiziny, mielakela trano, ny ratsiratsy le tranony zareo. Zao izy taoriana le teny amin'ny Coliseum manandray an'le tsodrano iny hoe azo trano ianao. Resy lahatra fa androany eto amin'ny Trois Frères, aty Akarobato, aty Ambomiadana, eto amin'ny Tampla eto, amin'ny anaran'i Jesosy. Izy zavatra voadinganao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Voadinganao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ataovy amen nama. Amen. Alléluia. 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 Izy ny mino an'izany izy. Amen. Izy zavatra voadinganao. Amen. Ino fotsiny zao teniko zao. Manomboka eto. Zay le hoe nandray an'i Jesosy. Zay le hoe
jesosy ny tomponao izy ny mpanjakanao tsy sitraponao tsony ny atao ahoana hoe tsy sitraponao tsony ny atao rehefa manatrika ady raha lasaina bavy a rehefa manatrika ady ny fomba fiasa ara-panahy fiasan' jesosy tonga dia misy zavatra dinganina fotsiny averiko tonga dia misy zavatra dingana jerenao zao teniko zao ny tribonalinao mbola mandeha atsy tribonaly mbola mandeha ao anosy miady tany tsy haiko valeurana 100 millions miady an'io tany io dia mandeha ny tribonaly eo anosy mampahery efa amin'ity volana novembre ity efa misy valeurana 2 milliards any valeurana tanina 4 milliards any voadinganao zany amin'ny anaran'i jesosy ny ady a tsy mandeha ny fiainanao aty efa mandingana amin'ny anaran'i jesosy iza mino azany izy alleluia alleluia tehaka rehefa eo apela tanan'andriamanitra amin'ny fiainanao tenenao zay ny eo nilanao rehefa eo apela tanan'andriamanitra rehefa eo apela tanan'andriamanitra dia misy zavatra tonga dia misaoty hoe dia misy zavatra tonga dia misaoty misy tonga dia misaoty tonga dia misaoty amen tonga dia misaoty amen alleluia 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 tamin'ny 2007 ny fiangonana vaon'oloko tamin'ny 2007 tery Andavamamba teo Atambaro teo Andavamamba teo Andavamamba any ampivô Tambary tsisy olona tonga an'izany tsisy olona tonga an'izany mandeha tetezakazo mangozozo zay olona iza no tonga any hery taona ihany ny janonana tao tonga dia nisaoty teo am-pefilo ny asan'Andriamanitra alleluia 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 tao am-pefilo tao amin'ny réfectoire moa ny anarany sahiny izy io fandraisana mariage io nanofatrano tao isaky ny sabotsy 1,500,000 niofatranao 1,500,000 rehefa mariage io a dia 1,500,000 rehefa mariage ohatriny hoe zavady rehefa mariage dia rehefa tsika ny manao an'izy tao dia 750,000 dimy alina sy ray hetsy dia eno tsara ny zavatra tantaraika dia tezitra be lehilahy responsable n'io tany io trano io tezitra be le zalahy zay moa sarisarim-bavy zay izy sarim-bavy mihitsy izy sarim-bavy izy ny responsable n'io toeran'io tamin'izay dia zao ny teneniny anahy nisy fotoantsika tsy nampiasa an'io indray mandeha ka rehefa mariage izy dia mahazo tombony satria 1,500,000 rehefa mpivavaka 750,000 very sasaka tezitra lera namana izy moa sarim-bavy iny azafady pasteur any tsy mekanao tsonony tsany tsy metsy tsony mety matiantoka mety zay sady anaovany an'le pozina sarim-bavy reny ianao ary io tena tsisy ady efy io nareo izy indraindray manao ndraindray tsy manao nefa mba indray mandeha tsy nanao taotsika tezitra izy tonga dia aza mana tena tsony izy tena tsy omeko tsony ny trano nakatony tokoa le trano tena tsy omeny tsony za tsy variana ny famaly taminy eritsereto rehefa le trano zay a olona efajato ny zakany tiry hoe efajato ny zakany zao ny namangin'Andriamanitra aza mifamaly amin'io sarim-bavy io aza mifamaly amin'io fa misy lalana osokafako anao voatsy nomeny io trano zay ny nahitantsika voalohany eo amin'ny 3 frère andrefa nambojanary asivitehaka alleluia raha le trano tao am-pefiloa any amin'ny apahadiminy io ny angezany na apaha-efatra io le ombany reny io apaha-efany rabe indrindra fa zany le fahendren'Andriamanitra zany Andriamanitra rehefa midatriahatra azonaina tao tsara ny nakany amin'ny proviseur ny lycée nanatona proviseur hoe ahoana moa fa tsy mety sarim-bavy ty ny trano afaka nitady olona ambonimbony mba omeo anay afaka nitady aty fa izao ny hevitr'Andriamanitra aza mifamaly aminy amen fa tonga dia misaoty misy lalana sokafako anao fa aza matahotra alleluia tonga dia nomen'Andriamanitra io trano be ao amin'ny 3 frère io
izao no mahafinaritra atsika daholo mampiasa any amin'ny 3 frère ao amin'izao fotoana izao. Alléluia. Grande salle anakiefatra ny ampiasaitsika ao, anaky 5 ny ampiasaitsika ao zao, anaky 9 hatrany amin'ny télé, anaky 7 hatrany amin'ilay infirmerie kely atsy. Zay trano rehetrarehetra io malalaka bitanao io, tsika daholo ny mampiasa azy. Asivitehaka mafy raha lasa Alléluia. teneniny ao anilanao hoe tonga dia misaoty hoe. Tonga dia misaoty. Alleluia. Fa zay ny fampianarana. Tsy ny hevitry intsony fa ny hevitra izy. Inona ny hevitra ao Jesosy. Izany no mahatonga eto am-pamaranana ny toroteny. Dia hivavaka tsika rehefa avy eo. Mahatonga na miteny anareo mpino foana. Alohan'ny atory dia maninona? Vavaka. Rehefa mifo dia maninona? Vavaka. Amin'ny alina rehefa tsy mahita tory dia maninona? Vavaka. Amin'ny atoandro raha vao manam-potoana malalaka foana dia maninona? Vavaka. Mivavaka. Dia zao ilay vavaka atao, eno tsara. Tia ny tena important. Rehefa mivavaka dia aza mi-insiste, aza misisika. Maninona hoe? Aza misisika. Aza misisika amin'ilay zavatra ankiray io foana. Satria enonareo tsara, ianao zao misisika foana atao amin'ilay hoe tompo taio ny tsenako, mba ho azo io tsenako io, mba ho azo io Jesosy efa herintaona sy tapan'izay, mba azo io Jesosy efa 2 taona zay, miady amin'io atompo efa 4 taona. Nefa ny tompo efa mahita fa ianao olona mahery mivavaka, ianao olona manamasy tena, ianao olona manao fafolo-karena sy fanaty, ianao olona tia an' Jesosy, ianao manao sakrifisy, ianao tsy mety miverin-dalana mihitsy na mafy aza miady. Dia izao eno tsara, ozy ny tompo zao ny ao an-tsain'i Jesosy. Tsy mety aminao io fa kely loatra, tsy mety aminao io ah, tsy mety aminao io ah. Ka raha misisika ao ihany ianao, avelan'i Jesosy isisika ao ianao sa tsy avelany? Tsy avela. Tsy avelany, satria domin'ny tompo mihitsy ny lohanao hoe tsy any raha matotia, tsy ano afa aty, dia ary ny lalanao. Efa misy zavatra miandry anao amin'ny fomba mahagaga. Alléluia. Asioteka ma. Misy zavatra miandry anao amin'ny fomba mahagaga ao. Noho izany, eno tsara, aza zatra mitondra mavaka zavatra anankiray. Ohatra, eno tsara, atao raharaha ny zanakao lahy. Le ankizy vavy anefa efa tsy te halala. Le ankizy vavy na le ankizy lahy efa tsy te halala. Dia mivavaka foana ianao, tompo ataovy raikitra ho any rarahany izy roa kely reo hoe, ataovy raikitra ho any rarahany, ataovy raikitra ho any rarahany. Nefa Andriamanitra efa mahatsinjo. Eno tsara, ny tompo hamaly vavaka anao, ny tompo hitahanao sy ny zanakao. Andriamanitra efa mahatsinjo fa io zazalahy io mety androany izy ohatra ny endriendry, fa afaka 3 taona sy tapany io mamilava, afaka 5 taona io mamilava. Andriamanitra efa mahatsinjo an'izany fa lasa jiolahy, afaka 2 taona io lasa jiolahy, lasa jiolahy io afaka 2 taona. Dia tia hamaly vavaka anao Andriamanitra. Ampidiriny amin'io ve zanakao sa tsy ampidiriny? Tsy ampidiriny. Ianao anefa mitolona mambavaka mandohalika fady ihany Jesosy eo, io ihany hoa, ozy ny tompo tsy mety ho ah io, tsy mety io. Fa efa misy anankiray ihany hoa tsaratsara tarekely noho io, sady manam-bola, manana orinasa, no mpy zanak'Andriamanitra. Ataovy alleluia. Alléluia. Ianao izao, ka rehefa mivavaka, aza diso misisika, averiko, aza diso misisika. Tenenao zay ny eo nilanao, rehefa mivavaka aza dia diso misisika hoe. Rehefa mivavaka aza dia diso misisika. Amina zavatra anankiray. Amina zavatra anankiray. Indrindrandrindra hoe fa nentinao mambavaka 2 taona io tsy azo, nentinao mambavaka 2 taona io tsy azo, aza dia diso misisika. Fa matoa io tsy azo, misy tsara lavitra noho io zay rehefa nomanina Amen. mazava sa tsy mazava? Mazava. Raha misy tômôbilina, eno tsara, tianao angatahana amin'ny tompo, mba ho azoko iny tômôbilina iny, azoko iny tômôbilina iny, mba ho azoko iny tômôbilina iny. Io Jesosy ampio ny volako mba ho azo io. Tampotampoka eo, lasan'olona le tômôbilina. Aza malahelo, aza misisika, fa matoy ny tsy azonao.
mety ampidi-dozanao iny afaka ray volana, mety ampanao accident anao iny afaka ray volana, mety potika iny afaka ray volana, mety misy loza azo an'iny tomobile iny, dia Andriamanitra mamaly vavaka anao. Anontany ianao a, ianao ve efa mahalala ny hoe iny zavatra hitranga afaka ray volana sa tsy mahalala ianao? Fa izany mahalala, Andriamanitra mahalala. Noho izany tsy avelan'Andriamanitra hiditra eo ianao. Mazava sa tsy mazava? Mazava. Misy zavatra tsy dia voatery hisisihana. Zany ny mahatsara ny hoe eno tsara, ny olona maty tsara-panahy dia manao an'ity vavaka ity, aoka ny sitraponao ny atao fa tsy ny enahy. Averiko ny olona maty tsara-panahy dia manao an'izao vavaka izao, aoka ny sitraponao, ny sitraponao ny atao fa tsy ny anahy. Vavaka nataon'izy zay Lara-panahy nataon'i Jesosy zany. Ny olona maty tsara-panahy dia manao an'izany. Raha ohatra ka nanao visa ianao indray mandeha indroa intelo, tsy nahazo visa dia manontany elo ny hevitr'Andriamanitra. Inona ny planinao tompo? Inona ny hevitra hitondranao a Jesosy? Fa misy hevitra tsara ao. Itsika rehefa mivavaka manomboka eto, aza zatra n'le hoe manao vavaka ny zaza ara-panahy, tsy maintsy ekeko a, misy zavatra insisy tiavana, misy zavatra azo insisy tiavana, fa misy zavatra tsy maintsy manaiky ianao ny sitrapon'Andriamanitra. Aleluia. Aleluia. Tsy voatery insisy tiavana foana, nefa efa ozy izy ny tompo hoe tsy mety ity, tsy mety ity, fa misy planin'Andriamanitra ato hoe ato misy hevitra tsara homanina ao atinao. Izy izy mahazo an'izany fampianaran'izany. Amen. Mitsangana eo amin'ny plasy misy anao. Aleluia. Itsika kely ny akaikinao dia anontany izy azo ny tsara ve izany fampianaran'izany? Azo tsara. Mahatonga ny mpino resy, resy raha vao tsy mahalala an'izany fampianaran'izany ianao tsy maintsy resy ianao. Zany no mahatonga ny mpino maro tsy mety mahazo valim-bavaka pastera. Manao fifadikanina tsy mety mahazo valim-bavaka, manao alim-bavaka tsy mety mahazo valim-bavaka, kivy a pastera tsy mety mahazo valim-bavaka. Nefa tena lazaiko anao fa ianao le tsy mahazo an'io zavatra tediavinao io mihitsy ny tena valim-bavaka. Ahoana hoe zavady? Io mihitsy ny tena valim-bavaka. Le maninona? Ianao le tsy mahazo amin'ny zavatra io. Le tsy mahazo ny zavatra tediavinao io mihitsy. Tsotra le antony, misy tsara lavitra anao efa nomanin'Andriamanitra. Amen, amen. Mahafinteraka ho an-tompo. Misaotra Jesosy. Aleluia. Aleluia. Ranabavy kely a, rehefa tsy anjaranao io lehilahy bogosy io, dia misy bogosy lavitra anao io fa homanin'Andriamanitra. Amen, amen. Aza miinsisto tanio, aza miinsisto tanio. Iza ny mahalala fa afaka 7 taona io sanatria mivava atsony ny ray ody any aminy, dia io ianao fakamboto ny zanaka ao, ianao manano tena. Andriamanitra efa mahatsinjo ny 7 taona dia hitan'ny tompo ianao fa vehivavy mahery mivavaka mana-masina fitondran-tena dia ozy ny tompo avy aloha mihitsy aloha iny mena ny liakiray aria fa ty tovavy mahery mivavaka ity efa misy tsara lavitra no no manina ho azy. Aleluia. Aleluia, aleluia. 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 Ny olona mpandresy rehetra ary tsy mety resy dia manaiky ny sitrapon'Andriamanitra. Amen. Manaiky inona ny sitraponao tompo fa zay no ataoko. Raha misy tany tsiriritinao raha laka tsy aza malahelo fa misy tsara lavitra anao efa nomanin'Andriamanitra ao anao. Amen. Aleluia. Aleluia. Raha voaroka ny tompo-trano anao androany arivo, raha maninona hoe raha voaroka ny tompo dia nitana mandroalika dia mivavaka, ekeko ny sitraponao tompo. Fa raha miala eto amin'ity tranom-bongo ity dia efa misy tsara lavitra anao ty homaninao aho. Amen. Andriamanitra malala zay mahasoa anao. Amen. Manaiky rehefa mivavaka, tsy mivavaka mangataka fotsiny fa mila mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy ndriko tsara, rehefa mivavaka dia tsy variana mangataka fotsiny le zavatra angatahana fa mangataka ny sitrapon'Andriamanitra.
mangataka ninona hoe azavady sitrapona avereny zay mangataka ny sitrapon'andriamanitra hoe mangataka ny avereny mafy mangataka ny sitrapon'andriamanitra mangataka ny sitrapon'andriamanitra mangataka ny fitarian'andriamanitra mangataka ny fitarian'andriamanitra mangataka ny taridalan'andriamanitra mangataka ny taridalan'andriamanitra mangataka ny sitrapon'andriamanitra mangataka ny mba ho tateraka eo amiko mba ho tateraka eo amiko amen amen te atanana mafy antotsika amen ny tena olona mpandresy dia izay manaiky ny sitrapon'andriamanitra tsy le sitraponao tsy le mety aminao fa le mety amin'izy le mety amin'izy mety amin'andriamanitra le mety amin'andriamanitra akipikely amin'ny masonao zavady akipikely amin'ny masonao dia dinio ny adinao ny adinao mihitsy diniana ho an'izay mandalo adina mandalo olana dinio misy ady a tsy mety vita tao anatin'ny 5 taona misy ady a herintaona sy tapan'izay anao anatin'io ady io dia miady foana ianao ao miady ianao ao ty ampafantatra anao fa efa misy lalan'andriamanitra tsara amen tian'andriamanitra hisaoty ianao amen hisaoty ianao amen dinio aloha ny adinao miady ampiray-tapo ve anao sa piray-tapo amin'ny dadanao sy ny mamanao ianao mihitsy ve le resahana teo io fa tsy mety miva mihitsy ny olonareo menakavy eo amin'ny tanàna kely io hoy tany am-boalohany mahita sahady zavatra ngezabe amen raha io efitrano anankiray io mampiady anao aman'olona mahita sahady vila ngezabe amin'izao fotoana amen tsy eo amin'io tanàna io fa toerana anankiray hafa mihitsy raha io tsena kely io mampifamaly aminao ny mpiara-mivarotra aminao io isan'andro mandoto ny fonao io le tsena kely 2 mètre io mahita sady mangazaingezabe amen fa ho ataon'andriamanitra mandinga anany ianao amen sotra jesosy mandinga anany ianao raha io le baka kely io intelo nanalana io ianao zao tsy afaka mahita sady fa ianao ho lasa patron goavana eto amin'ny amen amen tsy miakina amin'ny baka ny hoavinao mahita sady fa raha io patron io no miady aminao ka mampijaly anao dia mahita sady fa ho dépassenao lavitra io patron alleluia alleluia mahita sady ny vavaka ho ataontsika androany dia zao dinio aloha ny adinao ampianatra anao anontany ny sitrapon'andriamanitra androany tsy voatery hifamaly aman'olona tsy voatery hiteny ratsy eo amin'ny adinao eo ianao no manontany hoe inona ny sitraponao tompo akipio ny masonao amin'izay dia manontany tena inona ny sitraponao amin'ity ady mahazo anaty inona ny tiana ho atongavako misy lalana rahalahy tsy voatery io adversera maivana kely io tian'andriamanitra ho batainy ianao dinio misy hevitra andriamanitra tsy miletiky zany ianao amen tsy miletiky zany ianao amen soa ianao fa teto androany zay zavatra mitranga rehetra sofa ny giadra tany am-ponjy Josefa fa raha tsy tany am-ponjy izy
tsy lasa prime ministre sofa mpiandrondro Davida na intendry ny deran'Andriamanitra na hipilitra ratsy zany tsy narisany Goliata tany ampiandrasan'ondry izy ny mianatra ny tifitra tsy nanana diplôme Davida mety intelo nanala CP Davida fa tsy afaka ny afarany mpiandrondry fa tany ny anaran'ny tifitra. Amen. Sofa tany anaty ala izy sofa mpanarato Petera raha tsy nanarato izy tsy nifanena tamin'i Jesosy. Raha tsy nanarato izy tsy nifanena tamin'i Jesosy. Soa ianao fa tratry ny olana, soa ianao fa bokany trosa, soa ianao fa narary, soa ianao fa manan'olana ara-tokantrano, fa raha tsy zany ianao tsy tonga teto amin'ny temple de la foi bypass. Alléluia, alléluia. Raha tsy nisy olana ianao tsy nifanena tamin'i Jesosy. Raha tsy nisy olana ianao tsy tonga nanatrika an'ity fotoana ity. Fa ho ambadika ity androany ity atoloren'Andriamanitra ny tenanao. Amen. Averiko fa mpandresenao. Amen. Mpandresenao. Saotra tompo. Mahafintehaka ho anjy. Misy hevitra. Asan-draha atao amin'ny tananao ankavanana. Averen'izao Jesosy. Jesosy. Ekeko ny fitondranao. Ekeko ny fitondranao. Soa fananana olana. Soa fananana olana. Soa fanarary. Soa fanarary. Soa fa tena difitry ny problème. Soa fa tena difitry ny problème. Raha tsy zany tonga teto. Raha tsy zany tsy tonga teto. Raha tsy zany tsy tonga teto. Raha tsy zany tsy tonga teto. Raha nanan-karena Jesosy. Raha nanan-karena Jesosy. Tsy nakaty ahy. Tsy nakaty ahy. Raha minisitra. Raha misy. Tsy mivavaka ato amin'ny fiangonana tony. Tsy mivavaka tamin'ny fiangonana tony. Raha nanambola amina miliara. Raha nanambola amina miliara. Tsy nrarahanao zany ah. Tsy nrarahanao zany. Raha salama tsara sy natanjaka. Raha salama tsara sy natanjaka. Tsy nraraha hitady anao eto zany ah. Tsy nraraha hitady anao eto zany. Raha nanana tomobile be da be sy trano be da be ah. Raha nanana tomobile sy trano be da be ah. Dia tsisy hidirany fiainako taminao mihitsy. Dia tsy nisy nidirany fiainako taminao mihitsy. Fa soa Jesosy ah. Fa soa Jesosy. Fa nanana olana. Fa nanana olana. Nanana problème. Nanana problème. Narary ah. Narary ah. Jesosy ah. Jesosy. Manomboka eto. Manomboka eto. Dia izay sitraponao ny atao. Dia izay sitraponao ny atao. Manaky ny hevitrao ah. Manaky ny hevitrao ah. Androany sady zao. Androany sady zao. Dia izay mitranga eo ekeko. Dia izay mitranga eo ekeko. Izay mitranga eo ekeko. Izay mitranga eo ekeko. Ny zavatra fantatra ty zao. Zavatra fantatra ty zao. Tsy miletika zany ahy. Tsy miletika zany. Tsy milentika. Tsy miletika ahy. Tsy milentika aho e. Tsy miletika. Tsy miletika Jesosy ah. Tsy miletika zany Jesosy. Velona ny Andriamanitra ivavaha. Velona ny Andriamanitra ivavaha. Manaky ny sitraponao ah. Manaky ny sitraponao. Zay zavatra misy rehetrarehetra eo. Zavatra misy rehetra. Ekeko. Ekeko. Hitondra nany amin'ny fandreseny zany. Hitondra ho any fandreseny. Hitondra nany amin'ny fandreseny zany. Hitondra ho any fandreseny. Hitondra nany amin'ny fandreseny zany. Hitondra ho any fandresena zany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hitondra nany amin'ny fandreseny zany. Hitondra ho any fandresena zany. Amen. Amen. Anontany ianao ah. Raha tsy niady tamin'ilay sarim-bavy tao am-pefilo tao. Nisy an'ity temple de la foi bypass ty sa tsy nisy? Tsy nisy. Nisy an'ireny temple de la guérison sabotsina mendra sa tsisy? Tsy. Nahita ny trois frères sa tsy nahita? Tsy nahita. Mbola tao am-pefilo tsika tahaka izao mivavaka. Raha tsy niady tamiko io sarim-bavy io. Ary raha niady tamin'io ah ka mifamaly nitady ny lehibe noho izy. Nahita rariny tany amin'ny lehibe. Nahita inona hoe? Nahita rariny tamin'ny lehibe. Nandroso ny fiangonana sa tsy nandroso? Te ilaza aminao ah. Na tsisy amin'ny rariny ianao ary. Efa misy lalana sokafan'Andriamanitra ho anao. Amen. Mahafantehaka. Saotra Jesosy. Na tsisy amin'ny rariny ianao aza ny olona rehetra. Efa misy lalana sokafan'Andriamanitra ho anao. Amen, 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 amen. Aza mijanona ao anatin'ny ady. Alleluia. Ho batain'Andriamanitra ianao hiala eo. Alleluia. Saotra Jesosy. Inona ny tiako resahana? Raha hibata ny entany aloha ny vadinao.
ka ho any amin'ilay vehivavy na ho any amin'ilay lehilahy avy anao izy andeha misy hevitra tsara ao ambadiky zany rehetrarehetra zany mino an'izany ve ianao manomboka eto dia tsy le mivavaka fotsiny tsika ho meo an'tia Jesosy fa izao inona ny sitraponao inona hoe le fanontaniana inona ny sitraponao hivavaka tsika na ho anareo aty amin'ny trois frères na ambomiadana na karobato na eto amin'ny tapla ho any amin'ny trois frères any ariva avy eo dia zao ny atao i moa zany ray aloha tena tatao tsy manakana mihitsy zay olona andeha ody satria samy manana ny etaetapony eo fa rehefa mangetaheta ianao hitsodrano sy hivavaka ho anao ariva avy eo androany ariva amin'ity herinandro ity ao anatin'ity seminaire ray volany ity hoe tsy nateraka ho resy ianao ahita fandresena amen zay mariako fa natokana ho an'ny olona tena vonona hivavaka amen tsy ho an'ny olona mitsingalambongidiny tsy ho an'ny olona ohatra ny lehilahy ny tantaraiko teo hoe vao vita ny fanatitra dia lasa izy fa ho an'ny olona vonona hitady an'Andriamanitra ho an'ny olona tena vonona hitady an'Andriamanitra tena mangetaheta anao vavaka ho anareo arehefa avy tahaka ny hitahian'Andriamanitra amin'ny pasteur Ertina hitahian'Andriamanitra anao tahaka ny natafavoaka amin'ny pasteur Ertina ny atafavoaka anao amen tahaka ny isy ny fandresena teo pasteur Ertina isy ny fandresena ao aminatinao amen tahaka ny pasteur Ertina tsy mety resy dia tsy nateraka ho reseny koa ianao amen alleluia tehaka mafy ny adinao rehetrarehetra io dia totohatra iakaranao amen mandritra nyity ray volany ity tsika dia hianatra ny sitrapon'Andriamanitra hianatra n'inona hoe azavady sitrapon'Andriamanitra misy sitrapon'Andriamanitra mila fantatrao eo amin'ny fiainanao amen inona ny antonyity inona ny tiany Jesosy hatongavana amin'izao ny atsika manko rehefa mivavaka hatramin'izay dia izay foana tompo meo an'ity dia iny fotsiny fa tsy zany ny fampianarana amin'ity indray mandeha ity fa raha tsy azonao io zavatra insistitiavanao io zavatra isisianao io raha tsy azonao dia inona ny planin'ny tompo anao dia mila mahafantatra an'izay planiny izay ianao mazava sa tsy mazava fa zany ny mahatonga ny mpino-kivy a pastera tsy mety azoko ny valim-bavaka firy taona ny vavaka tsy mety azoko ny valim-bavaka ny tena marina nefany tsy le angatahanao io ny tian'ny tompo menanao fa le tsaranao io sa le ratsinao io saranao io le tsara lavitra anao io ny manin'Andriamanitra ho anao ary raha tsy malala an'izany ianao dia hiverin-dalana pastera fa tsy azoko le mitedavika nefa efa tian'ny tompo isaoty ianao misy zavatra tian'Andriamanitra isaoty ianao an'olo tena andohalika tsika anao n'le hira anankiray tsika aloha hoe ataotsika ty hira ty vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na delivrance enjana ho fanafana io fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko nandeha fandeteny izy mba Aku nanisik, ampunnya